manomboka ny ampianarana ny ankizy amin'ny fanabazana fototra dia teny a izay a ampiasainy any an-trano a teny azony a teny voafehan'ny ray aman-dreny a teny voafehan'ny mpampianatra teny a izay a iainana anatin'ny environnement normal ka mba tsisiny hoe a mankany ampianarana ny ankizy a dia ohatra mijery sinema satria tsy mahazo ininona amin'ny zavatra tenen'ilay mpampianatra dia fantatrareo zany hoe inona ny teny tokony ampiasa. Satria ny teny malagasy aloha no tenindrazany, teny iainany, teny ampiasaina andavanandro, teny ahafahany miresaka, teny ahafahany maneho hevitra. Raha izay lay condition iainany a afandrera hoe situation hafa lay izy, fa majoritairement globalement zany zay aloha no zatra misy. Ka mora kokoa zany ny fampitana ny a fahaizana, ny fahaizana mikajy, fahaizana manisa, fahaizana manoratra, fahaizana mamakiteny amin'ireo ankizy, satria ny fanabazana fototra mantsy ampianarana mikajy a, manisa, mamakiteny a, manoratra ny ankizy. Dia zavatra tsy tokony ivoana ivoaka amin'ny fiainana andavanandro mihitsy zany a ny teny tokony. Ny olana dia zavatra hita amin'izao fotoana izao ny olana hoe a voalohany aloha tsy voafia tsara n'ilay mpampita n'ilay fahaizana mpampianatra zany aloha ny teny vahiny, teny frantsay zany, satria nidina be zany a ny niveau ny fahaizana teny frantsay antsika eto Madagasikara. Ny olana faharoa dia tsy voafehan'ny ray aman-dreny ny teny frantsay ka tsy afaka manara-maso ny zavatra ataon'ilay ankizy lay zanany ny ray aman-dreny sy ny zavatra ampianary ny mpampianatra. Ny akapobe moa zany na mpampianatra ary tsy mahafehan'ny teny vahiny dia lasa mirodana tsikelikely a lay a système éducatif atsika amin'izao fotoana izao, satria sady tsy mahafiteny malagasy no tsy mahafiteny frantsay dia tsy tratra zany ilay tanjona amin'ny ilay tanjona hoe mamaky teny, manoratra ary manisa no anisan'ny tanjona fampianarana. Dia rehefa jerevana amin'izay aty amin'ilay nivoan'ny ankizy a dia mirodana tanteraka zany nivoan'ny ankizy, ohatra ny hoe ankizy tsy manana CPE, tsy manaonolo, tsy manamaky teny, tsy manoratra, tsy mahay manisa. Ankizy manana BPC a eo vao manomboka hita ny tsy fahaizany manao an'izany frazy anankiray zany hita aty amin'ny université moa zany fa nany raisonnement raha tsy ao ntsony satria le niveau efa mirodana, efa mirodana ny niveau aloha dia mirodana ny compréhension, mirodana ny compréhension, mirodana ny construction, mirodana ny construction, mirodana ny raisonnement. Dia miverina foana zany am'le hoe io teny netina mampianatra eo a no afaka manome sens ny atao hoe fampianarana. Rehefa tsisy sens ntsony ny fampianarana dia tsisy manao investissement ny fampianarana ntsony na ny fanjakana na ny ray aman-dreny na ny ankizy. Ny olana fahatelo dia miverina am'le teo nefa iny hitako olana hoe fototra dia misy elanelana be zany ny amin'ny fiainan'ny ankizy andavanandro sy ny fiainana any ampianarana. Dia manjary misy rupture zany amin'ny compréhension, misy rupture amina réflexion, misy rupture amina rupture de situation fiteniana ny fiainan'ny ankizy andavanandro sy ny fiainana ampianarana. Dia rehefa misy an'izay rupture zay zany dia tsy tsapany ny ankizy hoe ny ilany an'ilay fianarana, tsy tsapany ny ankizy fa ao anatin'ny fiainan'ilay fianarana, fa ohatrany hoe a mandeha amina toerana anankiray zay tsisy ifandraisana amin'ny fiainana izy dia sarotra be amina zany a no miaina an'ilay fianarana ho zavatra iainany rahapitso rahafakapitso.